Efa ndresaka ny lafim-baovao manodidina ny tsena ihany isika dia ampidirina ao anatin'ny rafitra ara-dalàna avokoa ireo mpivarotra amoron-dalana ao anatin'ny komina Antananarivo renivohitra. Nisy ny fivoriana ndraisana teo anivon'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana ny tompona andraikitra eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra ary ny prefekturan'ny polisy namafisina tao anatin'izany fa hozaraina karatra amantarana ny tena mpivarotra sy ny mpivarotra tsy izy ireto mpivarotra ireto. Toy izao ny fanazavana. Ampidirina ao anatin'ny ara-dalàna ireo mpivarotra amoron-dalana araka ny rindram-pandaminana izay nitapaka nandritra ny fivoriana niarahan'ny komina Antananarivo renivohitra, ny préfecture de police ary ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana tetsy amin'ny lapan'ny tanàna ny Antsenalakely. Hozaraina ny karatra mahampivarotra tokoa ireo mpivarotra. Tsy tokony ho samihafa ilay izy fa le carte marchand zany dia fampidirana ny secteur informel makany informel tsy moramora. Zany hoe raha ohatra izy mbola tsy manana nify stock, tsy manana tsy ao anatin'ny registre de commerce dia ho ampidirina mendalanao izy fa tsy afaka kosa ny teny hoe tsy mahazo mivarotra izy, tsy maharitra mivarotra akondro fa atsofoka tsy moramora ao anatin'izay secteur formel zay zany informel. Dia ao anatin'izay dia misy afafa efa manana ny carte de marchand izy dia afaka mahazo toerana eny an-tsena amin'ny tsena municipaux, afaka izy mivarotra amin'ny tsena isan-kerinandro ohatra hoe eny ana tsenan'ny Mamasina, ny tsenan'ny Alarby, ny tsenan'ny Ambohimanala izay mety isan-kerinandro. Izay no mahatonga ilay hoe carte de marchand. Ny fanadiovana amin'ny alalan'ny fametrahana masitsivana ireo mpivarotra no vahaolona tsikaritra fa mahomby araka ny fantatra nandritra ity fivoriana ity hatrany. Manomboka amin'ny herinandro ambony iny ary dia nilaza ny komina Antananarivo renivohitra fa iroso amin'ny fanisana ireo mpivarotra mialohan'ny izarana azy ireo izany karatra mahampivarotra izany. Araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra hatrany amin'ny volana martsa ho avy izao kosa dia tokony efa hanomboka ho zaraina izany karatra mahampivarotra ara-dalàna izany.